Tsapanao fa ny herin'ny fanahy no andrindra. Maratra moron-kady ny tontolo kapohina ny fanaty noho ny herin'ny masina indrindra. Amoron'antsana ny hita masonao mody mangirana nefa raha zay izay ianao io mbana tena mila fahavononana ny fahamatorana. Zaho ary roso lalina anatin'ny fahazavana zavo ny valim-panontaniana mahatonga ny fihetsika ary vatana tsy isaraham-panahy mahatonga anao hihetsika ka fanahy mitady vatana no mahatonga anao hieritreritra no fisalasalana isam-panahy ny tiavina manaloka ny tediavina mangetaheta fanilo-peo am-pieritreretana ivelan'ny fiaretan'ny hafa misokajy ho hadalana no ifonosan'ity an-tanana ka meloka ho tompon-tanana ny satana. Aive, Ny fanetren-tena raisiny ho fandresena noho izany hoe henatry fonosana alahelo no mijoro manoloana an'ireo mahantra ka sainy mahatonga izany fanekena tsotra ka tena sy haja ho an'ireo ivelan'ny fahantrana sy ho an'ireo manokana fotoana nidinana any amin'ny fahanginana izay loharanom-pifotorana ambohi-pihaonan'ny fisainana vohitry ny tendron'ny fandinihana ny tany iainana ka fiondrehana no alik'ireo mamindra tsy am-piheverana ary indro ny lahatenim-pieritreretana izay ivelan'ny fanoherana Izay maneho anao ny lanjan'ny fihaonana amin'ny fanahy mitata no fanilon'ny saina maha olon'ny tena fanahy. Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra mametra hoe iza no hijanona iza no handeha. Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra mametra hoe iza no hijanona iza no handeha. Aiza ho an'iza ny fisianao haneho ny tanjaky ny hery anaty. Tsy hamingana ny toro-dalan'ny feon'ny fieritreretana. Hitoetra izy izy ho an'iza ho aiza raha mpandalo ody vovoka tsisy fo mitempo nefa hiady amin'ny herin'ny mangidy famaizana. Sokafy ny masonao hahiratra, tsy ho voafitaky ny hita maso sy ny azo tsapan-tanana. Meloka na meloka anao efa meloka ny vatana manendrika nefa tsy azonao eritreritra fa ny manodidina anao miompana ratsy fihevitra. Anjaranao nefa ny antomotra azo fanana tsy anao izay fa ho any atao tsy atao satria hoe tsy maintsy atao sanatria satria mianjady miverina ny fahadisoan'ny firehana diso fiantefa. Hampisy fahatezerana handoro anao mba mikasa ny mazava tondretra koa nefa rendrika ny fihevitra rafesin'ny teboka hanatevina ny nofo ratsinao anaty famotehana anaty fahaverezana handraraka ny ranao milatsaka tany nandany fandalinana nanao materialy ho azo tsapana ambony nefa rakofan'ny fangina ny fahotana tadidy ho azo toy ny fanadinoana mihodina tsy tsaroana nefa ataovy an-tsaina koa fa zavaboary ianao mila Zanahary Ray Zanaka Fanahy ary izay tsy manam-panahy tsy ody fanahy ny olom-panahy ihany ny ody fanahy. Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra mametra hoe iza no hijanona iza no mandeha. Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra mametra hoe iza no hijanona iza no mandeha. Tery izay nisian'ny maso fa toa mbola jamba ihany tsy mahatazana ka manontany hoe aiza ihany ny hiafarany dia aleo miditaka tsy hahatonga ny sainy hiparitaka fa hilamina amin'ny tena sy amin'ny hafa andesin-dratsy mandripaka fo aza ary fanahy fa mila anao aho hampikambana ny telozoro ny ambohipihaona mpanara-dia amin'ny meta ka raha ilaina ny mitomany dia hitomany aho raha ilaina ny mandohalika dia handohalika aho na dia tsy malahelo na resy fa fanetren-tena fotsiny ihany manoloana ny tsy hita maso ka hafoky ranomaso hanondraka ny tany handifotra ny fahoriana izay nisesisesy tato ho ato Ka hazava amin'izay ny lalana hodiavina Ho foana ny kiafinafina ka ny herin'ny finoana anie no hampisava ny zavona Iriko ho fihetsehana manerana ny tontolo Firenena amin'ny firenena ka saina iray no hatsangan'ny vahoaka maro Tonga mitambatra miara-manantena Fa tsy misy loko na fiaviana amin'ny fanahy Fa mandray izay sahy, mandà izay mandà Fa na samihafa aza ho ahy Ray ihany ny mpitaka tsy hahakivina ny hafatra taloha aza nanahaka toriteny an-tanin'i Sahara Tsy mpananatra fa mbola tokony hanarina Fa ny hitako aloha ny toe-tsaina amin'izao mila amboarina Raha te ho tafarina fa raha handroso ny tanjona Amin'ny fanoloran-tanana ny ady ajanona Fa raha tsy ravina mampivarina Tsy haiko aloha fa ataovy ny safidy. Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra mametra hoe iza no hijanona iza no mandeha Mampihaona amin'ny fanahy fihevitra filana fanavotana ny tany fandalovana angon'ny hery fiarovana amin'ny saina vesave milahatra.